Hiverenantsika kosa ny tontolon'ny fampiofanana ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Misy indray ny fiofanana atolotry ny Prec-AES ho an'ireo izay te handray anjara amin'ny fiofanana sy fifaninanana hidirana ho mpiasam-panjakana. Araho ary ny fanazavana izay entin'Andriamatoa Radanoara Julien, tompon'andraikitra eo anivon'ny Prec-AES mahakasika indrindra izay fiofanana atolotry ny Prec-AES izay. Faradoboka Ny exercice fotsiny ho an'ny zay mpanala bac rehetra, A un zany, A deux, C sy D. Bac série rehetra zany nomanina ao amin'ny Pré-KS Ankadifotsy dia exercice fotsiny io. Ka ny fidirana amin'izany dia 15 juillet hatramin'ny 15 août zany, iray volana no anomanana an'io. Mpampianatra efa matihanina momba ny bac zany no mampianatra ao. Ary faradoboka manaraka dia ho an'ny Acmil na Académie Militaire dia manomboka 27 juillet ka hatramin'ny 27 août zany ny fanomanana an'izany ka exercice ihany koa no atao ao amin'ny Pré-KS Ankadifotsy. Manaraka izay dia manomana ihany koa fidirana ho gendarme zany ny ao amin'ny Pré-KS dia concours tsinona amin'ny 17 octobre dia ny polisy ary agent pénitentiaire lahy sy vavy niveau BEPC daholo zany ireo dia ny gendarme 17 octobre ny concours. Dia ny inspecteur d'Etat ihany koa izay amin'ny 22 septembre ny concours dia omanina ao amin'ny Pré-KS ihany koa izany inspecteur d'Etat izany ka raha officier an'ny miaramila ianao na magistrat na koa manana doctorat dia 35 taona farafahakeliny na koa mpiasam-panjakana catégorie sept no mihoatra ary 40 taona ihany kosa no tadiavina amin'izany dia afaka manao Inspecteur d'Etat ianao. Ary manarak'izay dia efa misokatra zany ny fidirana fisoratana anarana ao amin'ny Pré-KS ka averina indray fa 15 juillet ny fidirana. Zao zany dia efa afaka misoratra dieny zao amin'ny téléphone 0 33 85 788 55, 0 33 85 788 55 na 0 34 50 0 12 05, 0 34 50 0 12 05. Pré-KS moa dia efa fantatry ny olona fa ao Ankadifotsy, eo anelanelan'ny Nectar sy ny station Shell ampitan'ny pharmacie izany. Dia averina fa faradoboka izay exercice fotsiny izany ho an'ny bac série rehetra ray volana, 15 juillet hatramin'ny 15 août, dia faradoboka ihany koa ho an'ny Acmil dia manomboka 27 juillet hatramin'ny 27 août, dia ao izany ny gendarme, élève gendarme, dia ny polisy, agent pénitentiaire lahy sy vavy, niveau BEPC daholo ireo, dia miaraka amin'ny inspecteur d'Etat izay omanina ao koa izany satria ny concours amin'ny 22 septembre dia Izay izany momba ny zava-baovao eto amin'ny Pré-KS. Marihina fa namoaka major foana ny Pré-KS tamin'ny fanadinana izay nataony ary namoaka minisitra maromaro ihany koa tao amin'izany ny toeram-piofanana izany. Ka dia izao dia efa misoratra anarana misokatra ao amin'ny Pré-KS Ankadifotsy.